Faly miarahaba antsika rehetra rehetra ny tenako an Black Nadia an. Aty am-piandohana dia te hiala tsiny aho te hiteny hoe tena hoe nandramako fotsiny e. Be dia be nareo no miandry hoe Black Nadia aiza le crème, aiza le crème, aiza le crème. Dia nanao an'ity vidéo ity aho. Vidéo sans filtre izy io an, hitanao ny hafotsiko ny vatako. Sans filtre hoa io vidéo ataoko io. Io ny lokon'ny vatako amin'izao. Nandramako fotsiny hoa ilay izy, tena ialako tsiny satria be dia be izao ny hiteny hoe hum lasa fotsy be ianao, tsy matoky tena ianao, izao izao ianao. Samy manana ny safidiny ny tsirairay. Fa tena nisy antony lehibe an nanandramako an'io zavatra nataoko io. Dia io lasa fotsy be io hoa an, io ny résultat an, io ny tendan'i Black Nadia amin'izao lasa fotsy be, io ny tanan'i Black Nadia amin'izao. Tsy hanalava resaka aho fa tsotra fotsiny. Ianareo le liana daholo regny an, misokatra manomboka androany ny commande nareo. Efa afaka manjifa nareo fa à condition tsy maintsy za Black Nadia no miresaka aminareo. Vao olona hafa mandray anareo dia tadidio hoe mpisoloky zay. Aleo ampidino ity sao dia hitanareo fa lainga io, io ny tatouage ko. Lasa fotsy be ny tratrako. Za Black Nadia ihany no miresaka aminareo fa vao olona hafa dia aza matoky satria za rery no manana an'io secret an'io crème io. Za no nanamboatra an'io. Tantaraiko zavatra kely nareo inona nahatonga anah namboatra an'io zavatra io. Nisy zandriko iray tampo aminah nitady asa izy. Rehefa nandeha nitady asa izy an, efa bafy zareo niaraka nitady asa. Tsisy idirany fa hoe tantaraiko fotsiny fa za olona tia mizara. Le zandriko manana bac plus deux, de le namany sasany tsy nanana na BPC ary. Tsy voaray izy fa mainty be. Fa le namany fotsy be nahazo poste. Tomany le zandriko avy any. Naninona hoa ianao nitomany? Zao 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 zoky a! Hay ve hoa? Mampalahelo akia izany a! Vitako izany hoa! Couleur de peau ve no tsy nazahoan-dry poste? Za hoa tsy miteny hoe manaova fotsy an! Fa tout est possible hoa sauf l'impossible. Haiko hoa mamorona an'izany fa tsy ekeko raha tsy mahavita aho. Haiko ny mamorona an'izany. Foroniko le crème. Io ny résultat. Sans filtre io vidéo-ko io. Ka hozy izy za fotsiny hoe samy manao izay tiany amin'ny fiainana, samy manao izay tafita amin'ny fiainana. Raha fotsifotsy no mahafinaritra anao dia ataovy ny fotsifotsy. Raha maintimainty no tianao dia ataovy ny mainty. Fa hatreto kosa aloha za nahita solution mahafotsy rapide. Une semaine ianao dia mivoaka fotsy be ohatran'io. Dia hozy Black Nadia hoe za akia mahita système foana dia ampiasao ny solution izay atoroko an-dry a. Fa ray minitra ndry dia ohatr'izao. Dia zao aloha zany za zao amin'ity taona ity fa haiko ihany mamerina anà mainty fa ho an'ny cliente-nay no nanaovako an'izao hoe io Black Nadia amin'izao fotoana izao. Dia izay ary e. Alefaso ny commande amin'ny Blindé Beauty an. Dia manjifà finaritra an. Za ihany no henoina, feoko ihany no miresaka aminareo. Merci kia dia manja be daholo tsika rehetra rehetra.